Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 10 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 11 jolay 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina. Avo ny onjy, 3 hatramin'ny 4 metatra, manomboka rahampitso alarobia 10 jolay hatramin'ny alakamisy 11 jolay maraina ny eo anelanelan'i Besalampy sy Taolagnaro. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo ho an'ny faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-boba omby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na Hairin'ny ranomasina. Avon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjovohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra, isan'ny avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Avon'ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra, isan'ny rano avy atsimo andrefana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Avon'ny onja, adidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja 0,2 hatramin'ny 0,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja 0,2 hatramin'ny 0,5 metatra.